Efa nresaka ny zava-misy any amin'izay distrikan'Ifanadiana izay ihany sika dia anisan'ny mampimenomenona ny Fokotany any amin'ity distrika ity tokoa ny tsy fahazoan'izy ireo ny tambikarama nefa volana maro zay ny Sefo Fokotany any toerana moa amin'izao fotoana izao dia manao antso avy ny tokom-panandraiky mpanjakana mba hijery akaiky ny olana mahazo azy ireo. Manana andraikitra lehibe ao anatin'ny fanomanana fifidianana ny Sefo Fokotany. Raha nambaran'ireto farany dia mamparisarisa azy ireo antso fahazoan'ny tambikarama nanomboka ny volana Desambra 2024. Manay zany dia fa miasa mafy mihitsy amin'ny fifidianana izao ka izay mba fiangavianay. Ny Sefo Fokotany ity ny président zao 100 000 olana dia ny adjoint zany alina ariary. Tena mafy tokoa le izy satria matetika nezanay zany any ambany volo daholo zany ka mpiasany dia matetika voantsy foana na dia mifreux d'état presque mamfony zany dia fa tediavina zay zavatra zay zany dia fa hoe manahirana anay daholo. Raha manoloana ny asan'ny Sefo Fokotany dia hita sady zapa tokoa fa tena mavesatra dia tena mavesatra mahitsy antony dia mitontona aminay daholo aby ny branche de service rehetrarehetra zany nefa dia sy maintsy atrehiny zany rehetrarehetra zany. Tamin'ity fagnomagnana an'ity fifidianana ity zao dia nilasaka manao descente agny amin'ny zana-tanàna zahay zay mirekrite olona zay mbona hita fa sy ao agnatin'ny liste électorale mba hahafahan'ny olona rehetra hifidy. Nefa ny zavatra anaky mba mampalahelo anay président Fokotany dia zao ny karamanay ity dia iza moa re olona ny karama vola roa alina zany ekeko ane na dia labona sy mikarama roa aly nefa karamana Sefo Fokotany dia roa alina mampalahelo ane zany ka mba miangavy re mba hijerevana akaiky izany tamby karama izany. Ny Sefo Fokotany ao anatin'ny distrikan'Ifanadiana faritra Vadivafito-nany any izay manao antso avy amin'ny tokony hijeren'ny tompon'andraiky mpanjakana akaiky ny olan'izy ireo amin'izay tsy fahazoan'ny tambikarama izay.